Koa mandeha Tananarivo aty, mandalo avy amin'ny Super Milombo ato fa masiro marigna any amindreo ato. Maro tany mandafo any fa ato ty tegna ny masiro. Inona no tena tianareo ato? Ny tegna tianay ato zay paty misao. Misao zay tegna ny masiro bôkô amizegny akôho saosy zay miaraka amin'ny petit pois. Zay tegna masiro, zay tegna ny tianay zegny. Miaraka amin'ny salady, rougail concombre. Zay tegna ny tianay. Ndraiky jus naturel ananas. Mahafapo marigny, mahafapo e. Ndraiky pakopako koa. Zay tegna ny hany gasy tegna ny tianay. Tsara masiro. Il pollo, le poules, il est meilleur qu'en Italie. Vous avez compris? Akôho saosy zay tegna ny tiany zay. Le touriste zay mpangaviagna zay fa mandalo Antananarivo aty mba mandalo amin'ny Super Milomboko aty fa masiro be zay hanindreo ato e. Mandalo. Je suis venu ici pour manger ici. In italiano? Sì, parlo italiano. Allora io sono venuto apposta qui a mangiare in questo posto perché si mangia molto bene. Ok? Masiro be, tegna masiro zay hany gasy ty amin'ny Super Milomboko ato. Koa mandalo aty zay mba mandalova zegny e, zay fo. Merci.